Fa ahoana amin'ny ahoana? Fa ho aiza ianao? Hanao vacances angaha tsika? Andeha, za ry Solofo tsy mila anao intsony a! Anao ve mitapy e? Hiala ato amin'ity tokantrano ity fa za tsy mahavita mifanambady aminao intsony. Fa za maninona anao e? Leo anao aho. Inona ary? Ao ianao e! Tsy mila anao intsony aho amin'ny fiainako fa. Mila anah ianao. Tsy mila aho. Mila. Ao ianao fa aza korotanao mihitsy ireto hitako ireto. Ao aloha. Fa inona le problème anao inona? Eritrereto sy saintsaino any ny problème-ko fa za tsy mahavita tsy mahavita intsony mihitsy aho e! Tsisy misaraka izany eo fa. Misy misaraka. Mifankatia tsika, mifankatia Ao tsika. ianao an! Tsy te hifamaly aminao aho Zao aloha, ataontsika sy ianao andeha hisakafo. Ndao dia to dia any aho dia. Ah, aza mitondra entana aloha. Ndao tsika sy ianao miara-misakafo tsika rehefa fantatro ianao fa vao avy any ianao dia. Ary za aza tatatantananao intsony fa za efa tsy vadinao intsony manomboka izao. Ao ianao. Za ry Solofo tena aleo mihitsy tsika sy ianao misaraka fa tena tsy mahavita anao intsony mihitsy aho. Mba ampio vary anankiray ny anazy. Aiza ve rangaha? Zao foana ve ny iainako aminao eto? Mihinana aloha vary dia miresaka e. Fa ty tsy maintsy hohaniko. Mbola ho ela ve le vary? Mihinana ianao vary. Io loaka kely. Rehefa vita eto mihitsy angamba ity vary ity dia tena aleo faranana hatreo ny isika sy ianao fa tena leo be anao aho. Hohanina aloha dia avy eo miresaka fa inona ary ity. Ampio laoka ty. Na zao vary tsisy laoka zao tena tsy raisin'ny vavony. Io nge misy laoka e. Merci. Dia mbola ampio vary anankiray fa mbola mimenomenona ihany. Ampio vary foana. Mandrapaha tsy misaraka antsika intsony dia ampio vary foana ny anao any a. Tena mbola hiampy 10 plat eto aho tena tsy aritra ny adalanao intsony aho Solofo a. Tena samy mba manafy e. Io nefa fantatro e. Efa fantatro ny faiblesse-nao anatin'io vary io. Ampio ity fa efa ho lany sahady. Ampio vary anankiray. Alors raha rotiko aloha mihinam-bary dia melohan'ny tsy hisarahantsika fa za efa tsy hahita anao intsony e. Haiko tsara ianao. Mieritreritra ny hoe. Haiko tsara ny momba anao rehetrarehetra haiko tsara. Haiko tsianjery. Mahalany anankitelo amin'io ianao dia tsy misaraka amiko intsony. Za aza resiresenao lahatra amin'ity resaka vary ity fa ianao Solofo a, tsy mahavita miaraka aminao intsony mihitsy aho. Rehefa noana. Rehefa noana. Ataovy voky io ne za e. To dia miaraka indray tsika. Andeha hivoaka vetivety aloha mi-commander aloha jus dia ampio varinao any a. Fa ho aiza ianao e? Andeha vetivety fotsiny aho hiantso olona vetivety atsy ivelany atsy any. Ampio vary indray ny anazy. Zay ne no mahatonga ahy. Allô? Eh? Allô, iza io? Eto, esy ty. Aiza ianao zao? Aty Canada moa fa ahoana? Ay! Aa, tsy maninona. Tsy maninona fa zara angamba vonjeo vola kely any aloha fa tena mi-grevy indray le tarehy atsokatra be. Fa ahoana e? De za aty amin'ny restaurant zao de mba vitanako sakafo satria izy manko le sakafo ihany no tsy zakany de milefitra izy. De nefa za tsy manam-bola ny sakafo efa voa-commande Aleo rehefa miaraka dia aleo. Alefaso Sendwave de tonga de tonga aty amiko zao de zao. Ay, ok, ok, ok. Mba alefaso rangahy. Merci a. Ok le. Zay. Taiza ianao? Vitaka. Za tena nalahelo be anao mihitsy teto dia fa any ianao dia tsy hita intsony. Za tsy hisaraka indray. Voky be aho Solofo fa tena merci a. Ianao anie tena tiako e. Bisous kely ary. Alao any an-trano fa aty Amason'olona aty isika no hifamelona. Tsy misaraka zany e. Ah, fa za tsy mahafoy anao. Dia za zany isaky ny noana ianao dia ho sarahanao foana. Ka crise de hanoanana ireny fa mifona ve a? Ndao ary. Toa mbola misy tonga ve? Ny Sendwave dia application anankiray ahafahanao mandefa vola avy any France, Italie, Espagne, Irlande, Allemagne, Etats-Unis, Canada ary Royaume-Uni mankaty Madagasikara. Efa tamin'ny taona 2014 ity orinasa amerikana ity no niforona ary efa maherin'ny 1 tapitrisa izao ny olona mampiasa azy manerana an'izao tontolo izao. Raha hisy 1 tapitrisa miaraka aminao izany fa haingana ianao ary. Tsotra, haingana, azo antoka ary mora ny fanaovana transfert satria eo no eo dia tonga ao anatin'ny mobile money anao ilay vola. Ny transfert dia tsy misy sarany mihitsy ary mbola mahazo bonus 10 € ary ianao raha mampiasa ny code promo TEZY. Téléchargeo ary ny application Sendwave dia mba andefaso vola fa efa mila vaniny sahady indray kala.